Alakamisy fahafiton'ny volana desambra 2017, manolotra ny manahoana tompokolahy sy tompokovavy. Hiverina ny oram-baratra eto Madagasikara, izany dia vokatry ny fidinan'ny tsindrin'ny atmosfera izay manjaka eto amin'ny nosintsika. Dia toy izao ary ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso e. Ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra amin'iny faritra Sofia sy Boeny iny. Hanorana tandrifindrahona kosa any Menabe, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny androny amin'ny faritra sisa ary hifandimby amin'ny masoandro izany ny amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy ny oram-baratra izay hialohavana na arahana tafiotra ny any amin'iny faritra Sofia sy Boeny iny, tahaka izay ihany koa any Menabe, Melaky, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, ny faritr'i Taolagnaro, ny faritanin'i Fianarantsoa iray manontolo ary mety arahana havandra izany amin'ny tangoron-tendrombohitr'i Ankaratra iny. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa, izany hoe any avaratra atsinanana sy atsimo andrefan'i Madagasikara. Tsy dia misy fiovana firy ny maripana no tombantombanana ao amin'ny rahampitso. 16 degre izao no ambany indrindra ao amin'ny maraina izay hitantsika any amin'ny faritanin'Antananarivo sy ny faritra Antsirabe iny. 36 degre kosa no ambony indrindra any Maevatanàna sy ny faritra Antsohihy. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara indray ianao dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok sy Nairobi, Milan sy ny faritr'i La Réunion iny. Hanorana tandrifin-drahona any Maurice sy Seychelles, hanorana malefaka any Paris sy Johannesburg ary hanoram-baratra ny faritr'i Comores. Ho amin'ny rahampitso maraina kosa dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 8 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 6 ora mahery 14 minitra. Dia izay ary no ela e, izay no azo ambara. Isaorana manokana ianao nanaraka ny météo hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny nanao ny taovolo. Mametraka ny mandra-pitafa vetivety tompokolahy sy tompokovavy.